eo amin'ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy dia nodimandry Imam Tina Rakotorasoa tamin'ity herinandro ity ka nipitsipitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika tao anatin'ity vidéo ity ka manasa isika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Ny tonga tsy miaraba hono na mantesitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity nitenako amin'ity androandroany ity arakin'izay fanatsipiko izay dia misaona ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy amin'izao fotoana izao noho ny fodimandry ny Imam Tina Rakotorasoa. Fa mialohany hanarantsika an'izay dia ndao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Fandrantoana fahalalana voafantana hisitraka ny comité engagement et change na CIE programme any États-Unis Rakotorasoa mamin'ny aina Marie Larsa sy dihariny aina Rabe Armanana amin'ity taona 2024 ity. Tanjon'ny fandaharana asa CIE any departementam-panjakana amerikana sy ny fanomezana ireo tanora mpitarika sy mpikatroka eny anivon'ny fiarahamoniny pirenena ny fahalalana sy ny fahaiza-manao hanampiana ny fiarahamonina misy azy ireo araky ny voalaza trany. Nanomboka tamin'ity herinandro ity ary atao anatin'ny 3 volana izy mirahavavy no handray anjara amin'ny fandaharana asa fanakalozana matianina any États-Unis ihany ho any Denver, Colorado sy Washington. Rakotorasoa amin'ny aina Marie Larsa izay miasa amin'ny sehatry ny tanora sy ny fanabeazana hianatra momba ny fahaiza manatratra fihetseham-po sy ny fahaiza mifandray amin'ny hafa izy ao anatin'izay rehetra izay. Idihariny aina Rabe Armanana izay mpianatra informatika mifantoka amin'ny IA sy ny big data dia ho any Philadelphia, Pennsylvania sy Washington DC. Akatrakefa momba ny fampivadiana ny fanabeazana sy ny teknôlôjia izy hanampiana ny sekoly sahirana ara-pitaovana ao Madagasikara ao izay miantondian'izy ireo any États-Unis ihany amin'izao ankehitriny izao ka mirary azy ireo hahavita be amin'izay fiofanana izay ho ataon'izy ireo any États-Unis izay engany mba hitondra vokatra tsara izy ireo ao anatin'izany rehetra izany satria ny fahaizana ny lova tsara indrindra ary ny tanora mahay dia tsy very mandeha izany. Fuite de sujet NMG indray efa misy ny fanadihadiana izay nataony Bianco mahakasika ny fisinitranga famoahana lazadina mialohan'ny fotoana nandritra ny adina fifaninanana hidirana ho mpianatra ho mpitsara izay niseho nandritra ny adina fifaninanana hidirana ho mpianatra ho mpitsara sy ny mpiandraikidrara eny amin'ny NMG izay natao ny volana Desambra 2024 lasa teo iny. Fantatra nandritra izany ny fisiny tambazotra izay mpivarotra sy mpamoaka mialohan'ny laza adina izay miainga avy ao anatin'ny sekoly ihany. Ray tapitrisa ariary no namarotan'izy ireo ny laza adina isaky ny taranja amin'ireo mpiadina tsirairay any anatin'ny WhatsApp raha ny voalaza ny vaovao izay navoaka ny Bianco hatrany. Ny alatsinainy 13 Martsa 2024 lasa teo iny olona misa 9 no natolotra teo anatrehan'ny tendro mpitsarana miady amin'ny kolikoly na ny paky taorian'izany. Olona misa 3 no nahiditra ponja vonjomaika eny amin'ny fonjany avaradrano ary 3 kosa no napetraka eo ambanin'ny fanaraha-mason'ny fitsarana izay miandry ny fitoam-pitsarana azy ireo tao anatin'izay resaka fuite sujet na NMG izay. Midika izay fa tena mety misy tandrevaka izay tao anatin'izay fanaraha-maso ny laza adina izay matoa mbola nisy sahany varotra izany laza adina izany. Noho izay dia tokony ho sarotiny mandrakariva izany ao anatin'izay resaka laza adina fifaninanana izay satria maro amin'ireo olona izay fizatraka boraraka sy zatra lalandrinina no manjifa sy mampiasa vola be foana isaky ny misy fifaninanana hidirana mpiasa mpanjakana sy ny maro hafa izay ary tsy voandroany no nisy an'izany efa hatramin'ny ela dia nahitana an'izay resaka kolikoly izay foana ary mbola tsy voafongotra hatramin'ny fakano izay resaka kolikoly izay mandraky tiny androany matoa mbola misy sahy manao an'izay fivarotana laza adina sy ny maro hafa izay. Ambodisaina ivondro Toamasina faharoa tsy marina ny filazana fa namonja zavavindrano ny mpanarato ao amin'ny fokotany Ambodisaina ivondro
commune Ambody Tandrofo district Antoamasina faharoa ho ireo mponina izay nanaovana fanadihadiana. Tsy marina araka izany ny vaovao momba n'izany misy manely ao an-tambazotra an-tsirasira Facebook izany. Ankoatra izay manodidina ny 200 ny mpanjona an-dranomasina sy an-dranomamy ao amin'ny fokontany Ambodisaina Ivondro commune Ambody Tandrofo ary misedra fahasahiranana izy ireo vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Genjani tany an-toerana tany amin'izao fotoana izao. Andao amin'izay foresantsika ny mahakasika ny fodimandry ny Mamitiana Rakotoarsoa. Fantatra mantsy fa nodimandry itomboko lahy amin'izao fotoana izao. Misaona tontolo sarimihetsika malagasy satria nodimandry ity andrarezina sarimihetsika malagasy ity izay fantatry ny maro amin'ny anarana hoe dadilahy tao anatin'ireo horonan-tsary izay nilalaoviny izay. Ka dia mirary finoana feno ho an'ny fianakaviana manamanjo amin'izao fahalasanany ity mpilalao sarimihetsika malagasy ity ary aingany ho tsara levenana ny maty ary aza misosoka alahelo intsony. Ary mirary finoana feno ihany koa ho an'ny tontolon'ny sarimihetsika malagasy izay. Ny tantara mipetraka fa izy ihany no nandao antsika fa ireo zava-bitany dia mitoetra sy mipetraka eny anivon'ny fiarahamonina foana ary mipetraka ho tantara mandrakariva izany sarimihetsika malagasy izay nolalaoviny nandritra ny fotoana ny fahavelomany izay. Fa io zany araky ny voalaza izay foana hoe volovarin'Andriamanitra isika olombelona ka rehefa tonga ny fotoana izay tsy maintsy ifandaozana dia tsy maintsy ifandao ihany ao anatiny izany rehetra izany. Raha ny filalaovana sarimihetsika malagasy no asiana resaka dia azo lazaina fa tena isan'ny mpilalao sarimihetsika malagasy izay tena nahavarina ny be sy ny maro raha itorsoa ity satria tena mahavarina ny mijery azy tao anatin'izay filalaovana sarimihetsika malagasy zay fony fotoam-pivelomany izay. Midika izany fa tena ao anatin'ny rano tanteraka izany filalaovana sarimihetsika malagasy zay ary tena hainy sy ananantrakefa izany rehetra izany fa tsy sanatria akory zavatra ny foroporonina fahatany tahaka an'ireo sasany izay tena mbola tsy tafiditra tanteraka ao anatin'izay resaka sarimihetsika izay ny filalaovany izany sarimihetsika malagasy zay. Tena nahavarina ary tena be mpanaraka ihany koa raha ity mpilalao sarimihetsika malagasy ity no asiana resaka tao anatin'izay fotoam-pilalaovany sarimihetsika malagasy nandritra ireo fotoam-pivelomany izay. Izay zany ilay hoe maty namela mamy izany ity mpilalao sarimihetsika malagasy izay nandaosim-pahafatesana voatsela ity. Mipetraka mandrakariva foana araka izany ilay tantarany sy ny zava-bitany nandritra ireo fotoam-pivelomany indrindra fa eo amin'ny sehatry ny sarimihetsika malagasy izay. Izay no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tabaka ny video zay lefa nahita isan'andro. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.